tontolon'ny fizahantany kosa dia eo amin'ny 10 eo isan-kerinandro ny sidina miditra eny amin'ny seranam-piaramanidina Nosy-Be mbola hitombo izany raha ny fanadihadiana natao. Araka izany dia efa miverina tsikelikely amin'ny laoniny sehatry ny fizahantany ao anatin'ny faritry Nosy-Be. Ny andinindin'izay avetra. Efa miaro-doha tsikelikely ny fiainam-ponina sy mpandraramy sehatra amin'ny fizahantany ao Nosy-Be satria efa mandray sidina eo amin'ny 10 isan-kerinandro eo ny seranam-piaramanidina raisam-pirenena ny FASEN Nosy-Be. Dia mbola manamafy izahay ny fisaorana ny président de la République sy ny premier ministre, ny ministre du transport sy ireo ministre membre du gouvernement rehetra voakasika ao anatin'izany dia isaoranay be dia be. Zavatra moa zany dia efa misy fiafeka hita zany ny fandolavan'ireo site fiaramanidina dia mivenareo eto Nosy-Be. Ny tena moa zany amin'ny mahatokana raiky koa ny Nosy-Be efa mba nanaonao sondage ihany fa tena efa hita fa dia tena misy fiantraikany fa miova ny fiainan'ny Nosy-Be amin'izay lasafamba ny sokafan'izay aéroport Nosy-Be zay dia ny irariana ny fitohizana izay sy indrindrindrindra moa zany tsy maintsy fehezana raha be foana ny sécurité ho anatin'izany satria tsy misy mihitsy ifandrosoana fizahantany, tsy misy mihitsy ifandrosoana raha tsy voafehy tsara izay fandriam-pahalemana izay fa miezaka eo anivon'ny OMC. Tsy hijanona eo fa mbola hisidina hafa koa avy tsy ho ela mitondra ireo mpizahatany tao aorian'ny fikantonany habakabaka Madagasikara noho ny Covid-19. Efa manomboka amin'ny foa ny fitaterana habakabaka eto amintsika efa misokatra izy io dia ny fahatongavan'ireo no amelona indray ny tanàna Nosy-Be izay iarahantsika malala fa miaina amin'ny resaka fizahantany. Ny rafezina ilay izy dia hoe rehefa misy fitaterana mirindra sy misokatra tsara ny tonga eto Nosy-Be mandeha ho azy ny fizahantany dia ny tonga tsikelikely manampy an'izay satria raha bangona tokana zao misy eo amin'ny sidina 10 isan-kerinandro eo zao ny avy any ivelany tonga eto Nosy-Be. Zay zavatra zay dia tsy mbola hijanona eo akory fa afaka herinandro vitsivitsy dia mbola isy ihany kompania aérienne avy any amin'ny continente eto akaikitsika eto salan'izany ambola anohy sy anamafy an'izany fisokafan'ny Nosy-Be zany amin'ny tanàna manodidina. Anisan'ireo kompania izay efa miasa tanteraka amin'ity sidina Nosy-Be ity ny Ethiopian Airlines. Manana 3 vols par semaine izay ankoatran'le vol anankidimy efa misy tany Antananarivo dia manomboka koa zany izay eto Nosy-Be zao 3 vols par semaine zany hoe mitotaly eo amin'ny 8 vols zany ny eto Madagasikara. Ny compagnie Ethiopian Airlines efa fantatsika mirelier any Madagasikara makeo Addis Abeba dia avy eo Addis Abeba manana destination mihoatra ny 127 zay ao anatin'ny continent rehetrarehetra tany dont ny 62 destination eto mirelier any Madagasikara sy ny Afrika. Dia izahay koa araka ny fantatsika efa manao cargo izay manana destination 66 destination no ataonay mirelier Madagasikara momba ny resaka cargo. Miezaka mandamina sy manaramaso ary mandrindra ny resaka fandriam-pahalemana ny mpitondra sy ny manam-pahefana ary ny OMC ao Nosy-Be mba hiarovana ireo vahoaka sy mpizahantany. Voaja ihany koa ireo fepetra samihafa ho fiarovana amin'ny valan'aretina Covid-19.